Ndao mijerijery ty. Hay, ndao any am-piadimaso. Dia raha resiko eto eto an, mazava ho azy fa zakako ny crush-ko. Na koa ary nijerijereva an'ity. Sahala mitapy. Taperiko ny tableau amin'ireny a. Aiza izany? Ay. Avy niodikodina kely. Mbola mahafalifaly be an'lah ty e. Faly nahazo nasaka crush ko. Zakako crush. Mbola nazaka raha zany. Nisy sipa nifanena tamiko zay teo dia ampiady maso amin'ity hoa za fa raha ohatra hoe resiko ty tonga dia zakako ny crush ka ary tonga dia resiko ihany. Tonga dia resy. Tonga dia vita e. Vita. To dia ataovy vita azy. Nataoko nahita ny tsy mikipy mihitsy hatramin'ny farany. Tsy mikipy mihitsy. Le mety le zavatra fo Allah le mety fa tsy le sipa zakan'lah. Tena amle tsara le fo Allah. Aza fohana voniny fotsiny amin'ny manaraka, voniny tsy fifohana. Zay e, tsy fohana voniny fotsiny dia tsy fohana matetika. Dia miafikafina aina lah mifoka anazy fa zaza manao ohatr'izao mahita be hoe avy mifoka ialahy amin'izao. Foka e.